Raha nitaraina tsy mahazo rano fisotro madio ny mponina ao amin'ny fokontany Antsakoakely, kaominina ambanivohitra ny Antsalaka hatramin'izay, ankehitriny voavaha ny olana, niampy rainy sy ny bendrano ka afaka miparitaka any amin'ny fokontany izay voalaza teo aloha ary mahampy tsara ny mponina ao an-toerana. Ravoravo ny fokonolona ary velom-pisaorana ny fanjakana izy ireo. Io tegna le olo nijaly rano ze eto fantsakagna anay aty hagny agnaty saha ambany avaratra agny fanongagna tsy fanongagna mandeha agny surtout izy koa asara ze tegna ny mijaly zegny am rano fa ze zo ty tegna ny ravoravo fa na avy am varavaragna anay eto eky zegny rano mba nafy eky jalinay zo ty am rano Tegna ny mankasitraka Monsieur le Maire zegny zay nampidriky zo aminay eto. Misaotra betsaka reo jiaby am commune agny zegny. Fanamby napetraky ny ben'ny tanàna ny commune ambanivohitry ny Antsalaka ny hisian'ny rano fisotro madio ao anatin'ny commune izay iadidiany ary ho tohin'ny fampandrosoana izay efa nieritreretin'ny fiadidiany ny commune ambanivohitry ny Antsalaka atao dia nentaniny ihany koa mba samy hikajy ny tontolo manodidina azy ho fitsinjovana ny fahasalamam-bahoaka ny mponina ao an-toerana. Fa zao fo ny raha takinay en tant que ny ben'ny tanàna ma docteur hoe mila managna WC ireo zay mba ialagna amin'ny mametrapetraka dika agny amin'ny sisiny tsabony sasany afaka fanjava raiky zay hisava hoe karakôry ny fanagnany Antanambarahiny WC karakôry ny fahavognoasandreo nahazo rano fisotro madio. Izay no vita fa mbola hitohy hatrany ny fikatsana ny fampandrosoana ao anatin'ny kaominina ambanivohitry ny Antsalaka, distrikan'Antsiranana faharoa ity.